Hasotry ny fetin'ny akotry. Hasotry ny agny aminay. Hasotry fa taom-piotazana. Zahao fa mihamavo amizay, zay tsinjo ny faratazana. Sarobidy aminay ny akotry, harena vidinay lafo na ny manan-katao na misotry, io ro vary ary foto-tsakafo. Nagnamboho sanany agnasaha, velombolo sindrany akaboka sa zahao koa moa ny kipaha, koa toa tsy taty mitrotraka. Tsy hasotry ny agny aminay de mitambo manao valin-tagnana, zary fototra raika amizay ary tagnan-kavia sy havanana. Ny mpandielo-mondo amin-dihy, ny mpamofoka eo an-tsihitany, ny mpamira mivela-parihy, ny mpitaogna manao sesilany. Hasotry ny agny aminay. De veloma Rafahasahiranana, mirobaroba amizay amy kisarisarim-piadanana. Hasotry ny agny aminay. Amidy mora ny vary, misopy-safoagna amizay, varasandry vao maty mosary. Sy hasotry manaova tahiry, mba jereo ny vodiandro ho merika, leky kely na samy misy firy, mitsinjova mahaiza miherika. Zay aby ro atao sy hasotry. Hasotry ny fetin'ny akotry.